Manala fahasahiranana ho an'ny vahoaka raha ny tena izy. Misaotra betsaka filoham-pirenena amin'ity kaly tsinjo ity fa fampahasahiranana ny vahoaka madinika. Misaotra ny président ny Repoblika moa izany mba manome an'itony itony kaly tsinjo anay itony izany mba dia mba hitohy foana izany ilay izy e. Zay zany dia misaotra betsaka ny mpikarakara ny kaly tsinjo ity fa tegna nangala fahasahiranana mihitsy. Fa rehefa tonga le kaly tsinjo ity zany tonga de hita zany le fiainan'olona andavaniandro zegny, falifaly zegny le olona nisy an'io zegny ary tegna mankasitraka mihitsy zareo le misakafo jiaby akato zegny mankasitraka daholo. Isaorana koa anie le filoham-pirenena nametraka kaly tsinjo ity fa ity raha ilaina mihitsy ity andavanandro ity satria miasa loatra ny tegna mandraigna sy atoandro dia amin'ny sakafo hohanina aty fa zao zao misy an'ny kaly tsinjo ity mbô môramôra zay ny tegna mitady sakafo zany. Hatramin'ny nisian'ilay kaly tsinjo izao dia hitako nampihena ny fahasahiranana ilay izy amin'ilay sakafo atoandro. Tady 500 dia efa vita aty.